rehava malala fa le miaraba antsika rehetra indray amin'nyty fotoana ity ho amintsika rehetra ny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'n'andriamanitra ray sy jesosy kristy tompotsika ampifaliana no anoizantsika indray ny fandalinana ireo fanoarana nataon' jesosy fo ny izy teti tamin'ny farany teo dia ny arahantsika ny ahantra teto ny amin'n'ilay arenana fenina ka ihitan'ny olona anankiray tsarotsika fa namidiny ny fananany rehetra azahoan'ny vidy ilay saha nisy ilay arena sarobidy foiny ny fananan'ny rehetra mba azahoan'ilay arena sarobidy zay mampiseho ny fanjakan'ny lanitra zany hoe ny fiainana mandrakzay ny fanoarana manaraka ho jeryatsika de ny amin'n'ilay mpandranto ni katsaka vato soa na perla ndeha ovakina avy antrany zay voalazany tompo momba izany ao amin'n matitoko fatelo abn'ny folo ny andininy faadimbefaolo sy fa enina abefolo ary koa ny fanjakany lanitra di tahaka ny mpandranto anank'iray zay nikatsaka vato soa ary rehefa nahita vato soa iray sarobidy izy de lasany varotra ny fananany rehetra ka ny vidy azy fo de fo koa ity fanoarana ity misy divizana betsaka amin'ilay fanoarana momba ny arenana fenina ity iray ity ny fanjakany lanitra dia sarobidy tokony ampahafantarina ny olona rehetra eto ambonin'ny tany fa saro-bidy ny famonjena tolotr'andriamanitra ny tan. mponina rehetra eto an-tany lay arenana fenina de sarobidy ary lay vato soa hita npandranto dia sarobidy mpampianatra mai tokoa jesosy satria fantany tsara ny tsyambarantelo ny faaiza mampita lesona tsinona zany fa ny famerimberenana hoy lay teny malaza am' teny frantsay hoe la cle de la pédagogie ce la repétition tia n'ty mpampianatra tsy manam-paharoa ity ho fantatsika mazava tsara fa saro bidy ambony vidy ny famonjenatsika andeha ro jereantsika akaiky ny momba ity vato soa ity am'y teny grika moa dia perle ity nadika hoe vato soa ity fantatsika tsara ny asaro bidy zany oe perle zany ny fiandohan'lay fanaorana de toy zao ary koa ny fanjakany lanitra de tahaka ny mpandranto anak'iray zay mikatsaka vatosoa ny mpandranto a dia mpandrararay zay mivezivezy mikatsaka zava-tsoa ka mividy zany tsy ronompividy antsonjara ndrony izy ze mahita etambaritra kely de mividy dy aveo amidiny ny azo ny fividiana zavatsarobidy de tena anton'asany matianina zany izy rehefa mandeha manao ny asany izy dia mikatsaka zay tena tsara mampiseho ana izy amoa zany ty mpandranto mikatsaka vatosoa ity mety o gagy anao raha ilazako fa mampiseho an' jesosy tompo aloha voalohany indrindra ity mpandranto ity zao ny volaza o amin'ny lioka tokffolo andinny afolo fa tonga ny zanak'olona itady sy si amonjy ny very sarobidy eo mason'andriamanitra ny olona tsi rairay velona eto ami'yty tany misy antsika ity tonga itady sy si amonjy ny mpanota lay zanak'andriamanitra sarobidy toy ny perla lafo vidy eo mason'andriamanitra izaho <muchos> sihanao aoka ho fantatsika tsirary hava fa mitady ny fomba rehetra andriamanitra ahitana atsika ka ny lorany ny famonjena mitondra fiainana mandrak'izay ho antsika misy lesona sarobidy raikeo etoriavana tsinonay zany a fa lay atao hoe estime de soi ao ana moa ny andikanany zany ami'ny tenyny malagasy somary lavalava ihany ty dikateny zay atolotry ity ny estime de soi dia fanomezana tomba mbidy ambony ny tena atsika fanomezana tombaambidy ambony ny tenaatsika zava-dehibe ry avana ity estime de soi ity manana tomba ambidy sy lanja ambony ny olona tsy raray avy tsy misy olon'olo pona izany eo mason'andriamanitra rehefa verono ny fahotana isika de izao nylazain'ny apôstôly petera momba ny nanavotana antsikapetrto sy hoa fantrreo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena vno nanavotana anareo tamin'ny fitondrantena adala zay azonareo tamin'ny entindrazana fa ny rasony kristy toy ny rany zanak'ondro tsy misy kilema ary tsy misy pentipentina zany no tomba ambiditsika eo mason'andriamanitra fananan'andriamanitra indromyan-taona isika voalohany fananany isika satria zony zany am'ny maampamorona antsika azy faharoa fananany isika satria zony zany no izy nanavitra tsika ay rany kristy zany no masaro bidy toy ny vaty soa perle antsika eoi mason'andriamanitra misy fomba fiteny ray zay a nataona e tanora zay antsoina hoe genération roa amby fitipolo genération soxd rehefa manontanny ray hoe aona letsy risara ohatra zany a aona letsy risara de zao ny valy teny fanao'ny genération roa ambfi sasany zao sis e zao sis e tena tsy mitompona mihitsy ary na de atao aza hoe vazivazy azy lay lay vali teny de tena manao tsinitsinina lay mpamorona sy mpanavitra antsika mihitsy izany hoe zao sis e izany ary ndray andro aza moa misy namanay anakiray zay marcel no anarany efa leo ley fomba fiteny hoe zao sisa izy We, <laughs> nah, tintara, zay, eh, richara, panranto, zan, de hoy izy tam' risara hoe zaranylaza misy an'zao nahazo valy teny tsara zay risara zaran'laza misy an'izao ko lay mpandrato mikatsaka vato soa zany de kristy jesosy tonga hitady sy amonjy ny very dea izao sy anao zany araky ny fanoarana rehefa nahita vato soa iray sarobidy izy izah sy ianao zany de lasany varotra ny fanana ny rehetra izy ka ny vidy azy inona nataon'ny kristy ho fanavotana antsika aleony apôstôly paoly no amaly izay fanontanina zay ao amin'ny filipiaa toadizdiliiaaoka oao aminareo zao saina izao zay tao ami'y kristy jesosy koa zay na dia nanana ny endrik'andriamanitra aza de tsy natao no zavatra hofikirina mafy ny fitoviana amin'andriamanitra fa nofoana ny tenany tami'ny nakany ny endriky mpanompo sy nahatongavany ho manampitoviana amin'ny mpanompo ary refa hita fa nanantareo olona izy di nanetry tena ka nanaikahatra n'ny fahafatesana de le fahafatesana teo amin'ny asejaliana nandao ny seza fiandrianany lanitra izy nidina tety ary maty teo amin'ny azy fijaliana amonjy ny mpanota na fony ny maha izy azy ka nidina tety izy ny tafi nofo anavitra ny daranak'olombelona saro bidy loatra eo i masony aoka tsy ho adinotsika mihitsy izany tomba ambiditsika izany ry avamalala fa ndeha ho jerena akaiky indray ankehitriny lay oe mampiseho an'izaa koa lay mpandranto mikatsaka vato soa la evitra voalohany zany de ny hoe kristy lay mpandranto mikatsaka vato soa de isika mpanota si rary avo izany fa ny evidehibe faharoade izao isika ilay mpandranto mitady ilay vato soa perla sarobidy ary tsinona zany perla zany fa ny famonjena atolotr' andriamanitra npanota rehetra ao am' kristy sarobidy toy ny perla io famonjena io ryavana tsynonazany fa ny fiainana mandrakzay atolotr'andramantra tsika ay iona y ary tsy avyamintsikazany fa fanomezana avy ami'n'andramanitra nandray ta'y fahafenony io fanomezana sarobidyio ve ianao y nyanto ataon'ny kristy andraisatsika iovato so sarobidy io ao amn'ny matio too aetet ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinany dia hanampo o anareo izany rehetra izany lay mpandranto ao amn'ny fanoarina dia nanao ny ainytsy io zavatra mandra-pahitany io vatosoa io ary rehefa itany dea nyvaritra ny fananany rehetra izy ka ny vidy azy rehefa tsampatsika sy fantatsika ny asarobidin'lay fanjakany lanitra dia anao tahaka n'lay mpandranto isika ikatsaka ny fiainana mandrakzay moa ve zany ary vidina ny famonjena tsia ny valiny hoy ny apôstoly paoly fahsoavana no namonjena antsika tamin'ny finoana ary tsy avy amintsika zany fa fanomezana avy amin'andriamanitra fanomezana maimaimpony zany fahsoavana fa tsy fanomezana varoboba akory bon marche satria ny raha solo kristy no nandoavana ny sara ny azahotsika ny famelan-keloka am'y mampanotatsika sy ny fiainana mandrak'zay zao no voalaza ao amin'ny jaonao toko fahatelo andinny fahinaben'ny folo fa itoy izao no mitiavan'andriamanitra izao tontolo zao nomeny ny zanan'lay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrak'zay azotsika sary antsainaveryavna zany oe fiainana mandrakzay zany mpanao salam de milaza fa fitpolo taona no andro ny taonanay aratany mate zaza de valpolo taona vokatry ny fahotana io andro ny taonaatsika foy sady voafetra io ny mlanin'dmantra fonizy naona zao tozaoa de nyeona adrakzayea moa ny olobelona de ny lanja ny vokadratsy ny rehetra izy ireo ary ao anatin'zany isika mianakavy kanefa noho ny fitiavany de nametraka ny drafompanavotana izy ka izay mino idrafom-panavotana io de andova ny fiainana mandrak'zay tsy miova zany ny fikasan'andriamanitra na de tafiditra aza ny fahotana tsy imina zany fa ny an'olotra ny fiainana mandrak'zay ho an'izay mino any kristy lay zanany nomeny andraisatsika ny fiainana mandrakzay k inona ary no anjarantsika mba tsy ho diso anjara amin'n'io fiainna mandrak'izay io isika raha ity fanoarana momba ny vatosoa ity no istoanantsika lesona de izao no azo ambara tsy avelatsika raha tsy azotsika lay vatosoa ka na inona inona vokany de ahfotsika ny zavatra rehetra mba azahoatsika ilay perla saro bidy zao ry ava malalany fanandramana nataony jakôba mpanompon'andriamanitra teo amoro ny renirano ny jabôka hitaika eoam'ygenessy de -jakôba irery no sisany toetra teo ary nisy lehlahy nankiray ny tolona taminy ambara-pahazava ratsy ny andro ary rehefa hitany fa tsy naharesy azy izy dea no teny reny ny fotopeny ka dia ny vika ny foto-peny jakôba ary oy izy avelo aho andeha fa efa mazava ratsy ny andro fa iok hoy kosa jakoba tsy avelo ako andenao ratsy tahinao aho de ino noa ny navalin'andriamanitra any jakôba ary hoy izy taminy izy amoa ny anaranao de hoy izy jakôba ary hoy indray izy tsy atao hoe jakôba intsonyny anaranao faisraely satria efa nitolona tamin'andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery io tolony jakoba io no fanandramana tokony ary tsy maintsy andramantsika mitolona amin'andriamanitra ka manao aminy hoe tsy aveloako andeha ianao raha tsy tahinao aho ary dia nitahiany jehova jakoba nataony hoe israely ny anarany tsy ilay jakoba mpamingana intsony zay no evitry ny anarana le jakoba fa nataony hoe israely zany hoe jehova zany hoe israely iilaynytolona tamin'andriamanitra sy tamin'ny olona kanahery zany hoe nandresy nandresy noho ny fitahin'andriamanitra zany ity vatosoa ity ity perle ity ry avamalala fanandramana sarobidy miaraka amin'andriamanitra tamin'iny alin' iny teo amoro ny reny ranony jabôka dea nitolona tamin'n'andriamanitra jakôba nyaiky ny fahotana izy nyaiky ny fahotana izy fantany fahadisoany rehetra nanenena ny lasa fantany fandriamanitra ihany no afaka amelan'ny fahotany ka itay azy raha tsy zany de tsy nisy fanatenana teo amn'ny fiainany fa fahafatesana ny andry azy tsy avelako raha tsy mitay ahy ianao io fitahinaandriamanitra io ilay vato so sarobidy ilay perla sarobidy vonina ny katsaka io fitahina sarobidy miolatra no zay rehetra azon'izao tontolo zao omena io ve ianao efa miandry anao efa miandry antsika andriamanitra ity no teny fikasana <muchas> omeny jesosy ianao ary atolotro ho anao eto mpamaranana jaona toko faenina andiny fafito am teloolo zay rehetra homeniny raiko oahy no anaton ahy ary zay manaton ai de tsy mba ho lavikoo mihitsy tely efikasana sarobidy zay rehetra homeniny raiko o ahy o jesosy no anatonay ary zay manaton ay de tsy mba ho lavikoo mihitsy am te frantsais de oe je ne mettrai point de hors celui qui vient à moi tsy mba avelako any velany tsy mba avelako any ala trano zay rehetra manaton a fa sokafoko ny varavarana ary raisiko amin'ny fahafenony izy ho antsika ry avana za ny teny fikasana sarobidy zany zay manatonao jesa jesosy de tsy mba holavik mihintsy andeak isikaeomsotranohtyfanorna momba ny perla sarobidy ity ianao lay mpandranto mitady vato sarobidy ary zahay no vato sarobidy ambony vidy eo i masinao satria efa nofanovodinao tamin'ny ranao jesosy io mamela nay rahatoy nanao tsirambona na nanao tsinitsinina maha sarobidy anay zahay jesosy io raiso ny fiainanay atolotra ianao zany fiainanay zay everinao ovato sarobidy zany ary mandrak'zany izay ndray ko la mpandranto ary ny vato sarobidy de ny fiainana mandrakzay zay atolotrao anay raisinay am'y fahafenoany tompo nfny teny fikasanao tamtyarivaty hoe zay manatnay de tsy mba olavik mihtsy ary anatony anao zay eny anao tahaka ny jakôba teo amory ny reny ranony jabôka azy zay ka tsy avela nay anao androany tompo raha tsy mitay anay tompo mitay ny mpiainy rehetra ka andray ho toy ny perla sarobidy ny fanomezantsoany ny famonjena de ny fiaina mandrak'zay natolotrao anay maimaipola noho ny rasoa zay nalatsaka ao andriamanitra tsy avela anay raha tsy mitay anay anao mitay tompo ny mpiaino rehetra ary aza vela raha tsy ho tongampandresy akany jakoba ny piaino syrare avy ho tonga israely ny tolona ny ady tamin'ny olona sy tamin'andriamanitra ary nahery zany hoe nandresy tompo avy aminao zany fandraisana izany ko de misotra no ny fitahina ny perla sarobidy zay atolotrao an'nympiaino rehetra amin'ny anaran' jesosy amen de misaotra ntsika rehetra naharitra hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika indray amin'ny manaraka veloma tompoko